Ny mety ho toetr'andro any an-dranomasina ny zoma 24 desambra 2021 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 25 novambra 2021 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, mety hisy tafio-drivotra amin'ny faritra misy oram-baratra ary hahery ny ranomasina. Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona mitsitokotoko, avy avaratra na avaratra-atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Sambava. Adin'ny mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1,2 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny, izay mety arahana tandrifin-drahona any atsimon'i Sainte Marie. Avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hiovaova amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,2 hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny Taolagnaro. Anoram-baratra mitsitokotoko. Avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Anoram-baratra, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Miovaova kosa izany manomboka ny tapany faharoa amin'ny fe-potoana. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, mety hisy tafio-drivotra amin'ny faritra misy oram-baratra ary hahery ny ranomasina. Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Anoram-baratra, ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 ka hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, ho latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Anorana tandrifin-drahona raha hikotroka indraindray any atsimon'i Nosy Be. Ho maina any an-kafa. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, ho latsaky ny 1 metatra.